Nangatako ty ampiandoana de hoe mangataka somary concentration kely amintsika ako satria somary teknika zany ty zavatra ho azaveko manaraka ity mikasika an'ilay fanamariana zany, tsy fanamariana fa décision, fanapa-kevitra navoaka ny fitsarana avy malalam-panao renina omaly. Le fanapa-kevitra raha navoaka ny moa raha ohatra fitiniko vetivety amintsika zany satria tsy hoary ay amaky an'le lalàna daholy, tsy hoary amaky an'le décision daholy fa maranitra loatra le redacteur an'le décision dia nataony somary sarotsarotro zay zany ny fomba nanoratany an'ilay décision natao omaly. Asana zay mihitsy koa ngamba nytanjona satria hoe atao avolenta zany le décision de mba mila manapahaizana be raitra be spécialiste be amin'ny droit vao afaka manao an'le famakafakana zany de hoe ho sarotra amin'ny député ngamba zany zay nytanjona ngamba hoe ho sarotra amin'ny député ny atakatra an'izay voalaza ao de sarotra zany nitondra argument amaliana an'le voalazan'ny HEC. Le style ihany koa zany napetraka nentina ilazana hoe tena mitombona mipetrapetraka mihitsy le argument ny HEC satria natao somary sarotra e hoe argument beton zany fa nitondrako anazy zany mba tsy ho sarotra amintsika satria marina tokoa fa hoe raha ho volavolaiko aminareo tanteraka zany le famakafakana mety ho very eto tsika mianakavy fa ho fitiniko vetivety aloha zany hoe zao raha fehezana zany ny fanapa-kevitra nataon'ny HEC laza izy zany aloha amin'le andininy fahefatra. Bon, eo moa zany le blabla hoe recevable na azo ekena zany sur la forme na amin'ny endrika ivelany zany lay le fangatahana zany hoe jerevana ny contrôle de constitutionnalité na fangatahana hoe manaraka sa tsy ny lalam-panorenana iny lalàna lanyteny anivony antenimpirenena mikasika ny sata manokana ny Antananarivo renivohitra iny. Fa eo am'le votoatiny amin'izay zany sur le fond de au fond azafady indrindra au fond aty amin'ny votoatiny zany de nametraka izy aloha fanamariana momba ny andininy faefatra zany na ny article 4. Io article 4 io raha tsahivina tsara de nabeadevitra teny anivony antemin'ny eram-pirenena tokoa aloha de zao ny voalazan'le andininy farany le andininy efatra farany zany rehefa lany le izy a de zao ny efa rany le formulation na ny fanoratana anazy hoe la commune urbaine d'Antananarivo est composée de 6 arrondissements municipaux point barre. Zay zany zany hoe ny commune Antananarivo renivohitra de arrondissement na boriboritany miisa enina no mamaritra azy. De zao ny lazain'ny fitsarana avy malalam-pandrenana tsy manaraka ny lalam-panorenana ozy io andininy voalaza io le mamaritra hoe enina anisan'ny boriboritany satria ozy tsy anjara ny fahefana mpanao lalàna na ny solombavam-bahoaka mihitsy a no mamaritra ny mamaritra ny fomba zany a amaritana sy ny hoe isany zany ataontsika hoe vakivakiparitra zany ao anatina vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana anankiray. Le vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana anankiray io de ny commune zany hoe raha atao amin'ny teny vahiny kely zany somary azavaiko anareo de hoe tsy domaine de la loi tsy lalàna ny mamaritra an'izay fa domaine réglementaire zany hoe andinin-dalàna rijan-teny raisin'ny fahefanam-panatanteraka zany hoe ny governemente zany na ny filohan'ny repoblika amin'ny filankevitry ministra no manapa-kevitra mikasika ny famaritana an'ireo vakivakiparitra any anatina collectivité territoriale décentralisée ireo fa tsy anjara ny solombavam-bahoaka mihitsiny. Zay zany cela relève ne relève pas de la domaine du domaine de la loi mais du domaine réglementaire. Zay zany ny voalazany ka zao ny zavatra apetrako amintsika aloha zany mba tsy hanasarotra an'le izy. Fampitahana tsotsotra no ataoko zany amin'ny lalàna frantsay ilazantsika hoe tsy mitombona le fanapa-kevitra no raisin'ny HEC mikasika ny andininy fahefatra io le milazany hoe tsy manaraka lalam-panorenana. Zao manko ny ankabeazan'ity lalàna antsika ity ary azadonoana fa na ny ministra ny an-tany azy efa nitsotran'izay hoe mangala-tahaka ny any Frantsa zany tsika ary ny ankabeazan'ny lalàna antsika de tena mangala-tahaka ny any Frantsa tokoa zany ka ny code de collectivité territoriale décentralisée a na ny code iny moa zany ny filazantsika an'izany lalàna zany mifehan'ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana frantsay a mamaritra mikasika an'ireo kommuna samihafa ireo de aoka apetratsika ao amin'ny andininy L2511-3 du code de collectivité territoriale décentralisée frantsay de mametraka mazava hoe les communes de Paris, Marseille et Lyon sont respectivement divisées en 20, 16 et 9 arrondissements municipaux. Lalàna io a ny lalàna ny Paris
ni lalana ny Marseille, ni lalana ny Lyon, amin'ny commune andreo toerana anankitelo ny tany saintsika ireo, dia efa mametraka hoe tonga izany dia ao anatin'ilay lalana mihitsy article L2511-3 nambarako anareo teo, dia efa mametraka mazava mihitsy hoe tonga dia napetrany hoe 20 nisan'ny boriboritany ao anatin'ny commune amin'ny Paris, 15 nisan'ny boriboritany ao anatin'ny commune amin'ny Marseille, 7 nisan'ny boriboritany ao anatin'ny commune amin'ny Lyon. Dia mitovy amin'ny antsika hoe 6 nisan'ny boriboritany ao anatin'ny commune Antananarivo renivohitra. Ny famaritana na ny limitindreo arrondissement ireo nisan'ireo nambarantsika ireo dia efa niaraka mihitsiny tamin'izay lalàna izay. Araka nefa nambarako anareo teo. Loi numéro 82-1169 du 31 décembre 1982 relative à l'organisation administrative de Paris, Marseille et Lyon. Ary nametraka io lalàna io hoe tsy azo ovaina ozy. Tsy azo ovaina ozy ireo isan'ny boriboritany ao anatin'ny Paris, Marseille sy Lyon ireo a raha tsy didim-panjakana raisina amin'ny filan-kevitry ministra fa raisina ao arina ny avis conforme du conseil municipal. Zany hoe raha tokony nametraka zany ny fitsarana avy lalam-panorenana dia tsy tokony laza mihitsy izy hoe tsy azonareo faritana ny isan'ny boriboritany ao anatin'ny commune Antananarivo renivohitra raha miainga amin'izay fampitahana tsotra amin'ny lalàna frantsay izay tsika. Fa ny tokony nataony zany ary zay ny ahitantsika hoe fetsy le fitsarana avy lalam-panorenana, ny tokony nataony zany dia hoe le fomba hanovana ny isan'io arrondissement io a no tokony napetraka, zany hoe tokony kompletena le andininy fahaefatra fa tsy nolazaina hoe anticonstitutionnel. Nefa nge le andininy fahaenina, andininy fahasivy ambifolo, andininy fahafito ao anatin'le lalàna nangatahana an'le contrôle de constitutionnalité de nolazaina hoe tsy feno izy ireo lalàna ireo ka tokony ampina, tokony amboarina, tokony anaovana réécriture ozy, zay ny teniny tamin'ny teny vahiny, tokony averina soratana ozy. Ka manina le article 4 ny tsy nataony an'izay hoe tokony atao réécriture ka tokony ampianareo hoe le fomba hanovana n'le isan'le arrondissement no tokony apetraka hoe pris en décret décret pris en conseil de ministre io, zay le hoe domaine réglementaire. Any zany ny ahitantsika hoe misy fahafetsifetsena ihany a io lalàna frantsay zay nyresako anareo io no nazolazaina hoe nalaina tahaka tamin'ny tetika ny zarazarana ny renivohitra, zany hoe ny zarazaraina nyity tanàna na Antananarivo ity. Mariana tsara nefa fa le lalàna frantsay resako anareo tsy mampy zarazara ny Paris ho commune miisa 20 fa mametraka kosa hoe commune iray ihany Paris, fa misy ny azy zany mairie d'arrondissement sy conseil d'arrondissement, fa le mairie d'arrondissement tompoko dia tsy manana statuena commune lay tahaka ilay saika natao teto Madagasikara. Ny fahefan'ny maire d'arrondissement sy ny commune de Paris a dia tsy mitovy ary tsy mifanahatsahana tahaka n'ilay saika natao teto amintsika. Hitatsika mazava tsara zany amin'izay fanazavako izay fa lalàna ny mamaritra nisan'ny arrondissement ao Paris, Marseille ary Lyon, dia tahaka an'izay le esprit ny tondrana n'la ho antsika teto Madagasikara. Milaza koa io lalàna frantsay io fa raha misy fanovana ny limitina ny famerana an'ireo arrondissement ireo a dia zay vao amin'ny alalan'ny domaine réglementaire any amin'ny conseil de ministre zany, fa tsy maintsy mbola mahazo ny avis conforme en conseil municipal de Paris, any hoe mahazo fankatovana zany any amin'ny filan-kevitra anatin'ny antoko. Any zany ny zavatra tiana ambara ao anatin'izay resaka novelabelarintsika izay. Inona moa nytiatsika ambara ao anatin'izany? Rehefa avis conforme zany ny tena marina dia ndrafitra akanany aviany mamaritra ny fanapaha-kevitra izay tokony ho raisiny manam-pahefananao an'izany, zany hoe raha ny tokony mba hoe nandeha tamin'ny fo madio zany le fitsarana avy lalam-panorenana fa tsy hoe instrument politika na fitaovana politika teo ampelatanany le fitsarana le fahefanam-panatanteraka, dia tokony mba nyteny izy hoe anaovy réécriture ihany koa le article 4 ka le fomba hanovana n'le limitin'le arrondissement a tokony natao amin'izay domaine réglementaire na hoe fanapaha-kevitra ny fahefana mpanatanteraka izay, fa tsy maintsy akana ny hevitry ny conseil municipal amin'ny alalan'le hoe avis conforme. Zany hoe rehefa avis conforme zany a dia ny fanapaha-kevitra zany dia an'ilay fanapaha-kevitra zany dia an'ilay conseil municipal ihany fa manao constatation fotsiny zany le décret manova ny limitin'le arrondissement, ohatra hoe arrondissement amin'ny Paris, Marseille, Lyon ohatra. Ary eto a
de ny mpanao lalàna ny manome fahefana ny mpanatanteraka na ny exécutif andray didim-panjakana anovana ny délimitation ny arrondissement. Karaha zay ohatra ny tanisaiko anareo zay de fanontaniana apetrako ary de zao, tena dondrona ve zany, tena vendrana ve zany, tena dorororo ve zany ny conseil constitutionnel frantsay a nanao an'izay lalàna izay ary nylaza fa hoe mifanaraka amin'ny lalam-pandrina ny io lalàna natao tamin'ny 325 io, nefa de mitovy tsisy valaka amin'izay le kahany le Antananarivo renivohitra fa le HCC atsika miteny fa anticonstitutionnel le izy. Zao zany ny tsara apetrakitsika ao anatin'le débat satria any zany no ilalaovan'le fitsarana avy mba lalam-panorenana anty raharaha anankiray ity. Mametraka manko le lalàna ary any zany tany zany nisy fandrika tsy hitan'ireo solombavam-bahoaka. Mametraka le lalàna zany hoe subdivision administrativa ireo arrondissement ireo. Marina tokoa zany fa fizarazarana eo amin'izay arrondissement izay. Zany hoe le fizarazarana ao amin'ny arrondissement de rafitra ara-panjakana ihany subdivision administrativa ihany. Fa saingy zao subdivision administrativa ny commune fa tsy an'ny fanjakana foibe tahaka ny distrika ohatra. Zany hoe organisation interne an'le commune le mizara an'le arrondissement tsy tokony anana ny fanjakana foibe a fa efanana kely azy. Raha ohatra manko hoe fizarazarana distrika ohatra, distrika izay rafitry ny fanjakana fa tsy rafitra itsinjara-pahefana. Zay manko tsara ho fantatsika any, zay le teneniko hoe mila concentré kely tsika fa somary tekitekinika le fanazavako. Misy rafitra atao hoe déconcentré, io zany rafitry ny fanjakana io midina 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 teny midina fa efana midina fa le rafitra décentralisé indray a de miakatra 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 avaty amin'ny vahoaka miakatra miakatra miakatra. Zay zany mahasamihafa natao hoe décentralisé sy déconcentré aloha azavaina tsotsotra amintsika satria tsy voatery mahay an'izay daholo tsika rehetra fa any amin'ny droit administratif moa mianatra an'izay ny amin'ny université. Ny distrika ohatra zany de rafim-panjakana atao hoe déconcentré. Ka raha ohatra ao anatin'ny distrika io no mizarazara faritra zany vakiparitra vakim-pileovana filazantsika azy ny fanjakana de marina hoe fahefan'ny fanjakana io. Fa raha ao anatin'ny commune no mizarazara arrondissement de tokony ho fahefan'ny commune fanapaha-kevitry ny ben'ny tanàna. Zany hoe raha rafitra ray ao anatin'ny commune zany ny arrondissement a de voaaro ny foti-kevitry ny fizakantena ara-pitantanana. Voalaza ao amin'ny andininy fa 5/30 lalam-pandrenana fizakana fizakantena ara-pitantanana zany le hoe autonomie administrative autonomie de gestion any zany le tiatsika apetraka ao anatin'le izy. Io autonomie io na tonga ny mpanao lalàna frantsay nametraka hoe tsy maintsy mahazo ny fankatoavan'ny conseil municipal ny fanovana ny limite ny arrondissement ao Paris ohatra. Mazava ihany koa nefa ny etsakilan'izay rehetrarehetra izay azadinoantsika ihany koa zay fa misy a ny andininy fa 343 ao anatin'ny lalam-panorenana milaza mazava hoe ny kommuna ny faritra ary ny faritany no vondrom-bahoaka paritra itsinjara-pahefana eto amin'ny repoblika. Inona ny tian'izay teneniny? Ny famoronana sy ny famaritana ny vondrom-bahoaka paritra itsinjara-pahefana de tsy maintsy mifototra amin'ny fitoviana eo amin'le resaka ataontsika hoe ny lafitany, ny toetany, ny toekarena, sosialy, kolotsaina, ny lalàna no mamaritra an'izay. Mazava zany io andininy io fa ny lalàna ny tokony mametraka ny famaritana ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana na ilay hoe délimitation famaritana an'izay le collectivité territoriale décentralisée resahantsika izay. Ary raha miresaka tsika délimitation de tsy maintsy hita mazava tsara ao zany a le fokontany mandrafitra ny commune, commune mandrafitra ny faritra ary ny faritra mandrafitra ny faritany noho izany. Zay le conclusion tiako apetraka voalohany. Tsy diso mihitsy zany ny député raha nametraka fa enina ny arrondissement eto Antananarivo satria ny commune Antananarivo renivohitra zany de miainga amin'ny arrondissement indray ny famaritana azy. Zay le voalazan'ny andininy fa 327 lalam-panoverana teo hoe aha ny famaronana, ny famoronana sy ny famaritana ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana de mifototra zany amin'le ohatrany hoe toekarena, sosialy, kolotsaina. Zany hoe tsy maintsy mifanarakaraka tsara zany ny toetany, ny toekarena, ny sosialy sy ny kolotsaina, ny lalàna no mamaritra an'izay. Tsy diso zany ny solombavam-bahoaka nametraka fa enina ny arrondissement na ny boriboritany eto Antananarivo satria le commune zany de miainga amin'ny arrondissement ny famaritana azy. Zay le teneniko hoe mety olana angamba zany ary raha bonne foi raha madio saina sy madio fo le HCC de mba nametraka hoe
ni tokony nasina disposition mazava zany de hoe zao ny fomba nitsinana izay isan'ny arrondissement izay raha ilaina tahaka ny nataony lalàna frantsay ny resantsika teo, zany hoe tokony teny zany le RCC hoe tokony anaovana réécriture kely ty andininy fahaefatra ity fa tsy hoe aa anticonstitutionnel io. Zay manko ny tiako apetraka hoe tsy misy mahasamy hafa mihitsy a any commune ambiny eto Madagasikara io hoe fokontany ny mandrafitra azy, any zany ny tiatsika apetraka. Ohatrany hoe zany hoe ny fokontany hafa zany a akoatra ny commune Antananarivo renivohitra, ny commune hafa akoatra ny commune Antananarivo renivohitra de fokontany ny mandrafitra azy, fa ny commune Antananarivo renivohitra arrondissement mandrafitra azy amin'ny makapitaly azy mitovy amin'ny any Frantsa. Ka raha ny fokontany zany ve ohatra hoe any amin'ny commune ataotsika hoe inona re zany commune zany commune Antsirabe voalohany ve zany, de ny fokontany ao anatin'ny commune Antsirabe voalohany ve zany, de ony lalàna no andeha maritra an'izany? Tsy mitombona kosa angamba, tena tsy mitombona kosa angamba. Any zany ny zavatra tiatsika apetraka tsara ao anatin'izay resaka ambaratsika izay, raha ohatra ka ny ben'ny tanàna no mamaritra ny fokontany ao anatin'ny commune anankiray de mitovy tsisy valaka amin'izany. Ny arrondissement aty Antananarivo renivohitra de tokony ben'ny tanàna no mamaritra azy. Zany hoe le lalàna zany fahefana tsy fahefan'ny mpanatanteraka zany tiatsika tenenina fa fahefana an'ny mpanao lalàna tsara mihitsy mariana. Fa nisy a annexe izay namaritra ny délimitation ny commune rehetra, zany hoe ny fokontany mandrafitra ny commune, noho izany adhevitra diso zany na faux débat ihany ty resaka hoe fametrahana arrondissement amin'ny alalan'ny loanany décret ty. Io ohatrany hoe manangana commune anankiray a fa tsy fantatra zany zay ny fokontany ao aminy, hoe ndeha hanangana commune tsika fa tsy fantatra zay fokontany ao aminy, zay le teneniko anareo hoe faux débat zany le izy. Ny fokontany manko a tsara ny ametrahantsika an'izay, tsy collectivité fa circonscription administrative, nefa tsy lalàna tsy inona moa ny filazantsika an'izay, tsy hoe koro eny fa efana mpanatanteraka zany mandeha manapa-kevitra mikasika an'izay. Tsy misy mahasamy hafa an'izay mihitsy a am'le commune Antananarivo renivohitra momba ny arrondissement. Ny zavatra tena hita taratra ao anatin'le izy ary zay tena tsikaritra zany de hoe eo le fitaka zany apetraka le fitondram-panjakana amintsika. Mody manapa-kevitra izy tao anatin'ny conseil de gouvernement sy conseil des ministres omaly fa hoe tazomina raiky amin'ny 30 ny volana jolay ny datany fifidianana ben'ny tanàna, fa etsakilana izy. Zay le ahitantsika hoe tsy mazoto anao fifidianana mihitsy ity fitondram-panjakana ity. Andaniny izy satria teo tsara endrika eo anatrehan'ny communauté international hoe tsy afa-ty aminay anie, tsy fotinay ange raha ohatra ka tsy ataony fifidianana e. Fa avy any amin'ny resaka lalàna zany. Fa zay tena fitanao reo fefa tato anaty conseil de gouvernement sy conseil des ministres mihitsy nefa namaritra hoe atao amin'ny 31 zay datany fifidianana izay. Fa io indray moa zany tsy maintsy mbola ovaina le lalàna de miemotra indray zany e, satria ovaina nge zany le lalàna nodikan'le izy e. Mbola tsy maintsy andany lalàna vaovao indray zany, miemotra daholo indray zany ny tetiandro rehetra. Fa le fitondram-panjakana tehana tsara endrika eo mason'le vahiny de mody hoe bon zay efa namaritra fa tao 31 daty fifidianana, nefa moa tsy afaka manoatra izahay satria tsy maintsy mbola okitihana indray zany lalàna araka io fanapaha-kevitra nataon'ny HEC ka de tsy maintsy hemotra indray le fifidianana. Mazava be to mitafika andrefa tanàna le paipaikady e, le fikagaso sy fitenenantsika azy e, mazava to tafika andrefa tanàna satria nampiasainao fitaovana indray zany le fitsanana avy malalam-panorenana. Satria raha ny argumentation velabelarintsika teo de tsy tena mitombona le hoe aa mandika ny lalam-pandrenana ty andininy fahaefatra ity, fa ny tena marina de hoe mandika lalam-pandrenana ka averen'ny dinio indray e, averen'ny dinio indray io zany. De amin'izay lasa indray zany ny debat eny anivony any tamin'ny eram-pirenena aloha, sady ampiana ihany koa mbola mila réécriture ozy le andininy fahaenina fahadimy fahafito fahasivy ambin'ny folo ao anatin'le lalàna. Dikan'izay mbola tsy maintsy kitihana, mbola tsy maintsy andalo eny anivony any tamin'ny eram-pirenena indray zany no laniana de mbola mitarazoka andray de mbola taraikiraiky indray de any zany le tiatsika apetraka ao anatin'izay débat zay hoe mitarazoka an'le fitondram-panjakana ty nefa ny zavatra mahagaga. Ary zay mba tiako vakiana mpantsilana tamin'le tenin'Andriamatoa Iera Jonary Mampiana satria nanaitra le izy. Omaly moa zay isika velabelarintsika fa tsy nanana fotoana isika de raisiko kely androany zany. Hoy izy hoe rehefa nametrahan'le mpanao gazety fanontaniana izy zany hoe ahoana diso fanantenana ve anareo fa efa nampanatanteraka tamin'ny lehilahy ny teny anivony antemin'ny eram-pirenena ilay sata manokana Antananarivo renivohitra nasindry zareo fanitsiana be da be fa tsy araka le nitadiavanareo azy? De zao no ny teneny ny Iera Jonary Mampiana, eno tsara ny teny a
Ce que je regrette le plus, c'est qu'il n'y a pas eu suffisamment de débat sur le sujet. Gaga, n'a pas la éloi, ouz, c'est t'sinisi à defta firi, ta wanata ni ou, mumba ni ou resa ki ou. Gaga, tchik, ou li rete, isa moun t'sina pisan le débat, lou. Isa nanapa napa kefta. Session extraordinaire, intempestive. A wanata n'ftona ingena, pe de funz funzen, t'smensila ni am soyude. Isa că n-au sesiune extraordinară în antemnirea Pirinei. Căscă n-i uresă ca statiu particulier eu. Am fiți fona în feptona, numen în fitul rapanzacana, te o anelanela le convocațion, le sesiune extraordinară, fa pețună le fivrina, ți-a raptună tenen ivne antemnirea Pirinei, să le ftona, andanina în laie, la lan. Arna tenen ivne antemnirea Pirinei, să tiru un bifulu andru munzange, ni feptona umen la lapanurenan. Hanaovana sesiune extraordinară anakiray, de dikan'izay tsy omena fotoana lava mihitsy le depute fa tsy maintsy lanina io, tambazana vola le depute, tambazambazana zavatra maro samihafa zaraina tablette zaraina zao, tsy maintsy lanina io, tsy maintsy lanina aingana io, ao anatin'ny 20 andro ve dia hisy débat andriamatoa président de la République, raha ohatra ka nyregretenao tokoa zay, raha marina zay, zay ahitantsika hoe tena malhonnête zany le fitondram-panjakany, ary tsy bonne foi, mauvaise foi zany le fitondram-panjakany, raha tena tianao nasiana débat io, dia nataonao hoe andao dinihana ny anatin'ny session ordinaire amin'ny volana mai, dia manana fe-potoana lava tsara tsika rehetra, atao large consultation, iantsoana olona be da be dia ndao debateva n'ity sujet ity, mahagaga. Tena miatsara velatsihy le président, miteny le président hoe toko mampalahelo fa tsisy débat le izy. Nareo ve nefa mba nanome sehatra anaovana an'izany débat zany? Nareo ve nefa mba nanome chance ny olona anaovana an'izany débat zany? Non! Le texte aza tsisy mahita raha tsy mpanao gazety ny konokonona mitady. Zaha zany ane le rehetra sahirana mihitsy isaka mitady an'le texte io e. Atsony anina, makary. Mendamy ambavy mihitsy zay mitady an'io texte io fa tsy afenina anareo. Hoe aiza ny ahitana an'io mba ho resahana amin'ny olona aloha fa konokonony zareo moramora any le izy a dia asainy lanina moramora eny anivony any tamin'ny eram-pirenena. Dia ny président ndray no miteny antsika hoe ce que je regrette le plus dia tsy nisy débat le izy ohatray. Zany kosa ve tsotra ny insulte amin'ny intelligence ny olona? Tsy nisy concertation na ray aza aotra, concertation zéro tamin'ny ora raha io na ny ministre ny atontany. Nampanantenanao consultation aza tamin'io tsy nanao akory dia avy eo anao milaza fa hoe mampalahelo fa tsisy débat le resaka. Ohatray, ianareo ihany tsy nampisy débat an'le resaka. Raha ny sitraponay mpanao gazety nge dia natao débat malalaka be io e. Ary raha ny sitrapon'ny olona dia hoe ataovy consultation izahay mba hiaraha miadihevitra mikasika an'le. Nareo ny tsy nanao consultation dia nareo no mizesy tany amin'ny gazety hoe ah, je regrette qu'il n'y ait pas eu plus de débat sur le sujet. Ohatray. Insulte amin'ny intelligence an'ny olona hoa, zay ny teneniko anareo. Impirytsika teto amin'ny teonjapo ity voateriny debatra amin'ny fond na ny votoatiny le raharaha impiry mitsolombavam-bahoaka mba nangataka iteny fa tsy namenareo an'izany sehatra izany nge tao anivony any tamin'ny eram-pirenena aza mbola tsaroko ny solombavam-bahoaka mpiaro an'le fitondram-panjakana hoe okzay le bla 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 fa ndao lanina io e nareo aza tsy mety manaovana débat eo anivony any tamin'ny eram-pirenena de mahay miteny ireo hoe ah je regrette qu'il n'y a pas eu assez de débat sur le sujet ah miala tsiny a tena mba ohatrany tsy mety ihany kosa le fomba fiteny ary diso tafa ohatra nangataka i debatrany io nge ny olona fa nareo ny tsy nanaiky e ny ministra reo aza any Japon rehefa mandeha le di adevitra mikasika an'le izy e nareo tsy nisy nanaiky ny debatra ny votoatiny io mihitsiny fa de ah manara io no izy e consultation nampanantena anareo tsy ataonareo eny anivony any tamin'ny eram-pirenena rehefa mba miezaka amin'ny debatra le depute hafa lazainareo okzay fa aza atao blabla fa lanio ty kely ny fotoana entsikenjehana ohatrany manao tsinaikena mandry ohatra mihinana tsinaikena mandry zay le zavatra nataonareo de nareo am'izay no miteny am'izao fotoana zao hoe ah tsisy débat le izy raha nangataka débat zany nareo hoe tokony nandritry ny enim-bolana na nampafantarina be sy maro natao large diffusion de nanaovana débat be le izy tsy nataonareo zany de nareo mianakendry am'izao fotoana zao miinsulteny intelligence any olona ho a zay le tiako apetraka aminareo ka ohatrany somary manahirana ihany le izy fa bon zay moa zany ny adevitra mba tiana napetraka fa zao mariana tsara ihany koa mbola ho velabelahiko ihany manko ty satria tsy maintsy mbola izy fotoana iresahana an'io ihany amin'ny manahaka fa mbola hoetiko tsara aminareo nasiny zareo reserva manko le andininy fahenina kasika an'le hoe délégué au maire any anivon'ny arrondissement sy le hoe adjoint au maire mody nataony zavatra compliqué be zany hoe délégation de fonction délégation de compétence na délégation de pouvoir sy ny sisa homeny lehibe ny tanàna an'le olona any anatin'ny arrondissement
mbola mazava le tetika hoe ahoana ny anesorana le fahefana ho pelatana ny pentanana ihany tiako mba hamakiny ny depute tsara zay capable mba afaka hoe mamaky an'le lalàna mijery an'io fa mbola misy fandrika be ao anaty le réécrive ozy anao vy réécriture avereny soratana ozy le andininy takany hoe andininy fahenina andininy fahasivy ambin'ny folo sy ny sisa le mikasika an'le délégué reo zany dikan'izay zany le rehetrarehetra amendement nataon'le député teny anivony any tamin'ny eram-pirenena io remise en cause par la HEC io io avadiky ny HEC ray amanontolo tsy mety io any zany le tiatsika apetraka zany hoe misy fandrika aho tsara ny tenenantsika an'izay modozy hoe ah manaraka ny lalam-pandreny anao fa sous réserve na réécriture n'le andininy fahenina de efa izy nefa efa miteny hoe amboary ty amboary ty de ozy fa rito mazava ao anatin'le lalàna ozy hoe inona ny fahefany délégué au maire de inona ny fahefan'le le adjoint au maire mais non io ny maire ny tokony manapaka an'izay hoe ito ny fahefana ito omeko anao na tsy omeko anao zay le manatonga an'le hoe certaines attributions du maire délégueny any amin'ny omeny an'le délégué d'arrondissement délégué au maire any amin'ny arrondissement nahoana moa nareo ny tianiry an'le be ny tanàna hoe omeo sahady ny fahefan'le délégué de omeo sahady ny fahefan'le adjoint au maire zany hoe tedavina esorina ho pelatana lehibe ny tanàna de ny ety ampiandohana amin'ny alalan'ny lalàna sadasada zany ary mandray anjara amin'izany mitsikombakomba amin'izany ny HEC le fahefany lehibe ny tanàna io mbola manaprofo amintsika fa matahotra mafy an'le tsy afehezany an'le be ny tanàna eto Antananarivo renivohitra le HVM de tedaviny atao foana zany amin'ny fomba rehetra zay analàna ny fahefany ho pelatana lehibe ny tanàna limpide be izy ao anatin'le décision fa mbola velariko aminareo amin'ny fotoana manaraka moa le izy zany mbola tsy maintsy hiverenako daholo zany rendretrarehetra eny amin'ny fomba tekitekinika kokoa satria tsy tiako mavesatra loatra ao andohanareo le resaka nefany a teknika be amintsika pieno zany nefa tsika mbola andeha atao hoe tsy voatery afaka se concentré amin'izay le pitsopitso ny araky ny lalàny zay daholo fa nezahako amoray narak'izay tratra aloha le fanazavako zany amin'ity androany ity de hiverenako tsikelikely le izy fa ty manko tsy vita indray mandeha satria mila conscientisena indray mandeha indray ny lohany rehetrarehetra eto Antananarivo mikasika n'io mikimaka ty ny fitondram-panjakana natao io ary ny tena grave de efa ampandraisany anjara amin'izay ihany koa zany ataony fitaovana ao anatin'izay ihany koa ary miraitsy kombakomba amin'izay ny fitsarana avy mba lalam-panorenana any le problèma tsika ao anatin'le raharaha zany hoe adidiko ary mampanantena an'izay anareo a tsy maintsy mbola amelabelatra misimisy kokoa de ataotsika tsikelikely tsikelikely fa ino loha zany fa melabelarana kabely le nyteneniko anareo tsy mitombona ngely lazainay hoe anticonstitutionnel le article 4 raha mandray an'izay fanazavana rehetra nataoko anareo zay tsy mitombona le izy fa hita be zany hoe ndaondray a atao mitarazodrazoka satria tsika manko somary gaga ihany de mora tamin'le ministry ny antany aringa teo anivony any tamin'ny eram-pirenena rehefa tsy mety aminareo de asory e rehefa sizy arrondissement tianareo de ataovy aho e satria ka izy efa nahafantatra fa na hoininona ho ataonareo sorombavam-bahoaka eo de ataonay tapina ny dominareo rehefa tonga any anivon'ny HEC zay zany ny tanjon'le fitondrana fahefanam-panatanteraka hitako moa tsy de rotitra gaga daholo ny olonrehetra hoe nylatsaha amin'ny fany masina ve le fitondrana mpanatanteraka ka nanaika an'io zavatra io teny anivina any tamin'ny eram-pirenena nefa mahavoa azy tanteraka io aika itsika tsy nahalala hoe mbola manana toro hafa izy ao anatin'ny satroka ao mbola manana mazi hafa izy hoe mbola afaka mampiasa ny HEC zay nareo tapina atreo ny dominareo eto anivony any tamin'ny eram-pirenena ihany ny anjaranareo atreo ihany ny sanga ozy ny fitenenan'ny tanora atreo ihany ny sanga ny dora ozy rehefa miteny ny tanora mivazivazy hoe atreo ihany ny anjaranareo ry solombavam-bahoaka fa zay mbola manana arma batanjaka be aty apaosinay de ny HEC zay ke tsy narotitra loatra n'le fitondram-panjakana io fa ny zavatra hita ho a de mazava zany fa tsy manana finiavana anao an'le fifidianana ny fitondram-panjakana mpanatanterana ary zao a ty ny tena hitako afetsena miopapana ao anatin'le izy jereo ange e mba jereo kely azafady indrindra nisy filankevitry ministra ao Malitolakandro de nisy filankevitry ministra de nisy le décision ny HEC nefa mivoaka ao Malitolakandro ihany koa zany hoe ohatrany hoe efa mahalala meloa zany le conseil des ministres hoe zao ny décision avoakan'ny HEC de tonga de manapa-kevitra ny conseil des ministres hoe faritatsika atao anatin'ny conseil des ministres nisan'le délimitation an'ilay arrondissement aty amin'ny commune Antananarivo renivohitra fa nahoana moa zany ny conseil des ministres noatra ny efa mahalala melohany fanapaha-kevitra avoakan'ny HEC zay le ahitantsika hoe mikimaky le izy fa efa mazava be fa
manao tsiraisana tsikombakomba zany nefa ny tena mandika lalampandrenina ary mandika lalana mihitsy zany en vertu du principe de la séparation des pouvoirs tokony tsisy fandraisa mihitsy ny HSS ny fahefanam-panatanterana fa ny conseil des ministres dia efa mahafantatra sady hoe zao ny décision raisin'ny HSC ka samy omaly tolakandro ihany dia avy atrany tsy mba nisy koa ireny ndao mba hiandry ray andro ndao mba hiandry roa andro fa tonga dia samy omaly tolakandro ihany na iza ny lasa loa na iza ny lasa orina fa dia problema be ilay izy hoe tonga dia avy atrany eo ny eo dia hoe tonga dia faritanay zany raisinay zany didim-panjakana mamaritra ny fetran'la arrondissement delimitation an'la arrondissement sy nisy an'la arrondissement zany amin'ny boribory amin'ny commune Antananarivo renivohitra zany hoe ny HSC miteny hoe anticonstitutionnel io de raha ny tokony ho izy zany satria ny fahitako azy zany ho ataon'le fitondram-panjakanambolehitra zany le izy hoe promulgevana ihany satria moa zay mihitsy le voalazanay hoe a misy ampahany azo ny filoham-pirenena promulgevana ihany le lalàna zany hoe atao manan-kery ambara ho manan-kery ihany de efa zay zany ny fikan-dry zareo hoe tsy homeny chance intsony zany ny solombavam-bahoaka hanapa-kevitra mikasika an'ilay firiny isan'ny arrondissement nandinika mikasika an'io fa tonga dia nitapahany tany amin'ny conseil des ministres aiza moa nareo fitondranam-panatanteraka ny tsy hanao zay arombotra ny vahoaka sy asorenan'la vahoaka n'Antananarivo kitikitihanareo tsy hamelahanareo mihitsy ange fanaovanareo acharnement le tanànana Antananarivo e kitikitihana foana tsy aizana mipetraka mihitsy dia hitadiavana mikimaky a tsy hitadiavana mikimaky aroa andraso mbola tsy hitezeran'ity tanànana Antananarivo ity manko zay manko la olana fa rehefa zao manko zany le izy ny tena marina impôzeny le fitondram-panjakana zany le hoe zao ny tianay atao eto amin'le tanànana Antananarivo ary mieritreritra ny tenany hoe nandresy izy io zany satria tonga dia nitapahany tao anaty conseil des ministres izay ny HSC mivoaka malitolakandro dia malitolakandro ihany dia efa manapa-kevitra ny conseil des ministres hoe zao le momba n'le décret a amin'ny famaritana an'izay resaka arrondissement nany boriborytany eto Antananarivo zay tianareo fehezinareo mafy mihitsy ny ve zany le tanànana Antananarivo e ka manina raha tsy asianan'izany lalàna zany fa mifampiatsara velatsy e manina raha tonga dia ny HSC mihitsy nasiana manoratra an'le lalàna satria izy moa zany ndraindray constitutionnel ndraindray anticonstitutionnel tsy fantatra ntsony dia nareo fahefanam-panatanteraka efa miray tsikombakomba loatra sy efa miara-misaiky amin'le HSC ao dia ataovinareo any ary le lalàna e dia alefaso amin'izay hoe anaiky an'izany ve le vahoaka n'Antananarivo zay zany ny ala tiako tenena inona ny tia nanaovana charnement amin'le hoe tsy atao enina le arrondissement eto Antananarivo fa zaraina mihoatra an'izay satria tiana ho fehezina zany lehibe ny tanàna anesorana ny fahefany eo ampelatanana dia zarazaraina zany le arrondissement mba ho sarotra no mifehy azy ho an'lehibe ny tanàna any le zavatra any le débat no mipetraka.